Ny zavatra napetrakay aloha dia hoe miakatra tsimoramora ilay izy. Ity herinandro ity an, misy 28 ny isan'ny tronçon atao ao amin'ny hoe destination 10 ireo. Izany hoe ohatran'ny hoe Tananarive Diego ny farany teo izao dia Diego indray mankany Nosy Be dia Nosy Be mankaty. Donc misy 28 izy ao anatin'ny herinandro. Izany hoe kely dia kely izay miohatra ny teo aloha. Satria teo aloha misy mihoatra ny 200 hitanao isan-kerinandro donc tena mba fa toa miakatra tsy mora izy mba hizaran'ny olona sy hoe miandry koa indrindrindra le le mpanjifa avy any ivelany satria 70%-n'ny mpanjifa ny Tsaradia anie avy any ivelany e. Misy karazany maromaro le izy, misy an raha avy eto Antananarivo efa dimy volana izy no teto azonao de iny izy namonjy ny fianakaviany. Nisy indray moa le nidobo aoriana sanatria de nisy olona zao avy any avy any ivelany tonga teto de mbola le nijanona 2 andro nefa moa andeha hamonjy fahoriana no alehany de misy koa le olona tena faly hoe miala sasatra e de misy moa le hoe 3 andro 4 andro indrindra moa le hoe mankany Nosy Be io no tena hoe nisy olona be dia be de zao tsika miteny zao a ireny destination be mpitady indrindra zao Nosy Be, Sainte Marie. Ary hitanao mihitsy hoe tena te haka aina le le ankizy, le olona moa zany marina koa satria henjakenjana ihany le dimy volana nitsoka trano teo.